Ny alatsinainy voalohan'ny volana oktobra hatramin'ny 4 oktobra 2020 sy arivo lasa teo no nivory sy niofana ary niatrikasa tao amin'ny Brown DRE Etius ireo mpikambana vaovao ao amin'ny Brown National ny Federation ny vehivavy tantsaha eto Madagasikara. Ho fanamafisana ny fahaiza-manao sy nitraika efan'izy ireo no anton'izany izay nitohana ny tetikasa aropa ary nitantsoroka izany ny Young Progress. Ny fanamafisana fahaiza-manao namena anazy a dia ny resaka voalohany indrindra aloha dia ny fahaizana mitantana sy ny fahaizana mitarika. Dia nanatakarak'izay a ny resaka ny jerevana ny tanjaka ny fikambanana sy ny izay mety ho fahalemen'ilay fikambanana mba hahafahana mamoaka rehefa avy eo a ny fomba hahafahan'zareo mitondra indray a ilay fikambanana mankany amin'ny tsaratsara kokoa. Taorian'ny fiofanana dia nidina hifotiny izy ireo niaona tamin'ireo vehivavy kambana teny ankily izay vao avy nahazo ny masinina fanodinana menaboanjo sy fanamboarana provandy tamin'ny aropa sy ny FVTM. Niaona ihany koa tamin'ireo vehivavy nitantana ny tranombokatra ho an'ny tantsaha ety Orombe na orina eny Akadilanambe. Vehivavy tantsaha matianina amin'ny lafiny rehetra ny tanjon'ny FVTM. Ny tanjon'ny FVTM mandritry ny 4 taona dia matianina sy mizaka tena amin'ny lafiny rehetra. Hanatratrarana izany dia nametraka fa hampahafantarina ny FVTM hatrany fotony. Hamaly ny filan'ny tantsaha ny mpikambana ao anatin'ny FVTM ary koa hamafisina ny fanohanana ara-tsosialin'ny vehivavy. Eo ihany koa ny fanamafisana ny fandraisana andraikitrin'ny vehivavy. Ny anton'izay rehetraizay dia mba hahafahan'ilay vehivavy mamokatra bebe kokoa. Faritra 50 eto Madagasikara no hikatroan'ny FVTM ankehitriny ka isan'izany ny faritra Iorombe. Ny FVTM izay ankalaza ny 50 taonany amin'ny taona ho avy io.